Miarahaba antsika rehetra. Androany za hiresaka momba an'ilay antontan-taratasy izay hampiditra andraikitra lehibe ho an'ny hoavin'ny firenentsika, ny Programme de la refondation de la République de Madagascar izay natolotra tamin'ny fomba ofisialy, natolotra ny PRRM tamin'ny fomba ofisialy le 28 février 2026 teo anivon'ny SADC. Dia ny tanjonako androany dia hanome anareo fomba fijery ara-politika sy ara-java-misy mifototra amin'ny ilay document sy ny fepetra izay nitakian'ny SADC sy ny Union africaine. Dia hiresaka anareo aho momba ny point fort sy ny point faible, ny antony tsy iantsoana anazy intsony hoe feuille de route, ary indrindra indrindra ny hetaheta miafina ao ambadika ny fanantsoana anazy hoe programme de la refondation, surtout ny hetahetan'ny manam-pahefana malagasy. Dia andeha ary isika hanomboka amin'ny fahitsiana hijery amin'ny point fort an'iny document iny. Voalohany indrindra dia mazava ilay rafitra ny le antontan-taratasy, le document zany. Ny dingana anankiefatra en 24 mois. Concertation nationale, refondation électorale, nouvelle institution dia élection. Dia en préambule voasoratra hoe: Le gouvernement malagasy, réaffirmant le droit inaliénable du peuple malagasy à disposer de lui-même, à choisir librement son système politique, à élire ses représentants au suffrage universel et à participer activement aux décisions qui engagent l'avenir de la nation. Amin'ny taratasy dia tena voabolana endrasantsika tanteraka izany. Izany hoe souveraineté de l'État, pluralisme, neutralité institutionnelle, redevabilité, transparence. Ny faharoa, manambara fifampidinihana nationale tena izy. Miresaka momba ny concertation nationale souveraine izay miaraka amin'ny principe d'inclusivité, pluralisme ary redevabilité. Ny fahatelo, ny refonte totale en CENI, ny juridiction électorale sy ny code électoral. Miaraka amin'ny anjara andraikitra ny fiarahamonim-pirenena amin'ny fanaraha-maso. Dia amin'ny taratasy dia io indrindra no voabolana endrasana. Izay ny vocabulaire attendu. Dia ankehitriny tsika dia andao hiresaka ampahatsorana momba ny fetra sy fahalemeny ilay antontan-taratasy, ilay document zany. Dia tsy resaka za amin'ny anaran'ny adala na koa ny verseza na koa ny diaspora fake na koa ny 6% d'imbécile, mais en toute objectivité. Dia ny voalohany, ny tsy fisian'ny andininy manakana ny tsy ahafahan'ireo manam-pahefana ny tetezamita ireo hirotsaka hofidiana. Izany hoe absence de la clause d'inéligibilité des autorités de transition. Tsy misy na aiza na aiza voasoratra anatin'io document io hoe ny kolonely Randrianirina sy ny membre ny gouvernement any dia voarara ny hirotsaka amin'ny fifidianana amaranana an'io tetezamita io. Dia hamafisiko eto ihany, tsy misy ny clause d'inéligibilité mihitsy amin'ny autorité an'io transition io. Kanefa amin'ny article 25 entre parenthèse 4 amin'ny charte de l'Union africaine de la démocratie dia milaza fa ireo tompon'andraikitra izay nandray anjara amin'ny fanovana tsy mifanaraka amin'ny lalàm-panorenana dia tsy afaka mirotsaka amin'ny fifidianana mamerina ny lalàm-panorenana. De eto ny fahanginana momba an'io teboka fototra io de tsy atsoina fa safidy politika. Faharoa, de tsy misy daty mazava momba ny fifidianana filoham-pirenena. Ny tetiandro, ny chronogramme, de manolotra option anankitelo. Ny voalohany, option A, suffrage universel direct. Ny option B, suffrage universel indirect à la française. De ny option C, suffrage universel indirect à l'américaine. Tsy misy volana, tsy misy andro voafaritra, fa tsipika eo amin'ny sary famantarana fotsiny. Juste des barres sur un graphique. Kanefa ny SADC nangataka feuille de route mazava miaraka amin'ny tetiandro hentitra, fa tsy lisitra safidy ara-teoria, pas d'option théorique. De io fampangana io dia ahafahana manitsy ny tetiandro arakaraka ny tombontsoa ny politika. Zany hoe ce flou permet d'ajuster le calendrier au gré des intérêts politiques du moment. De ny point faible fahatelo, tsy misy rafitra manara-maso ny ivelany, il y a pas de structure externe. Asaina manaraka sy manampy ny communauté internationale, nefa indrisy tsy misy ny comité de suivi any SADC. Tsy misy ny tatitra 3 volana izay tokony ho atao ary tsy misy ny sazy rehefa misy ny dérive. De ny contrôle zany mijanona interne sy politique. Ny point faible fahaefatra de ny clause de révision dangereuse. De ao amin'ny famaranana izy milaza hoe les échéances sont fixées à 24 mois. Elles sont susceptibles de révision en fonction des changements imposés par la conduite des affaires nationales. Midika zany hoe fanomanana an'io élection io zany mety ho 30 mois, 38 mois, 48 mois, tsy voatery hoe 24 mois. Ary midika koa hoe tsy mila fanaraha-maso ny SADC, de surtout tsy misy fitaovam-panaraha-maso. De andao ary indray tsika hiresaka momba ny lohateny. De nahoana no tsy nantsoina hoe feuille de route de la transition fa natao hoe programme de la refondation de la République de Madagascar? De ny teny hoe refondation de miverina in-telopolo ao anatin'io document io, in-telopolo, de marika ara-politika matanjaka zany. Tsy antsipiriany ara-voabolana io fa paikady ara-politika. Ce n'est pas un détail vocabulaire, c'est une stratégie politique. Ny feuille de route ao anatin'ny voabolan'ny SADC sy ny Union africaine de document momba ny tetezamita izay voafetra voafehy zay natao amerenany fitapahan'ny filaminana ara-lalam-panorenana. Zany hoe fait pour réparer une rupture de l'ordre constitutionnel. De ny programme de la refondation de zavatra hafa mihitsy izy de naseho atao hodina, zany hoe qui s'impose à tous, de miprésentena antsika io ho pacte ara-tantara, pacte historique, contrat de refonte global io apetraka eo ambony simple exigence technique d'une organisation régionale. Zany hoe fanavaozana tanteraka napetraka eo ambonin'ny fepetra ara-teknika an'ny fikambanana isam-paritra. De ankoatran'izany koa de le document mamerina tanteraka nanamboatra an'le tantara tamin'ny septembre 2025 iny, de lazany zareo hoe soulèvement national du 25 septembre 2025 na koa hoe révolte populaire malagasy. En rappelant que la Haute Cour constitutionnelle a invité les autorités militaires incarnées par le colonel Randrianirina à exercer la fonction de chef d'État. De midika zany fa tsy coup d'état tsony zany. le hetsika tamin'ny 2025 reny, fa révolution an'ny vahoaka zay namafisin'ny HCC. De raha io narratif io zany a no jerentsika akaiky, de le coup d'état lazany Union africaine niova ho révolution populaire, révolution refondatrice. Les règles africaines contre les changements anticonstitutionnels zany a lasa secondaire. Fanatsona an'ity document hoe programme de refondation de afatra koavana be ho an'ny SADC. Tsy feuille de route nareo io a, fa révolution anay. Afaka manara-maso a sy manohana anareo, fa nareo tsy afaka mibaiko anay. De inona zany a ny tanjona miafina ao ambadika an'io? Voalohany a, mitazona ny fahafahan'ny colonel Randrianirina hilatsaka hofidiana. Iny tsy fisiany ny clause d'inéligibilité iny a de varavarana misokatra ho an'ny colonel Randrianirina ilatsahana amin'ny fifidianana manaraka. Afaka miditra candidat zany izy. Efa hitantsika tany Guinée sy tany Gabon a zao zavatra zao, resaka refondation, tetezamita, lalam-panorenana vaovao. Ary amin'ny farany a, ny filohan'ny tetezamita no mirotsaka ho candidat de la stabilité. Tsy misy ao anatin'ity programme ity a ny manjara an'ny colonel Randrianirina ny tsy hirotsaka amin'ny élection présidentielle an'ny cinquième république. Tanjona faharoa, gagner du temps, hijanonana ela indrindra eo amin'ny fitondrana io a, de ny koa azahoana main sur le calendrier. De mody milaza ny zareo fa 24 mois, nefa rehefa tena vakena akaiky le izy de hoe les échéances sont fixées à 24 mois, ils sont susceptibles de révision en fonction des changements imposés par la conduite des affaires nationales. De midika zany inona re olona izany? Afaka mijanona eo izy indéfiniment, tsy fantatra hoe oviana ny limite a. Tsy misy organe de contrôle externe, tsy misy clause de rigidité a. Dikan'izany a, io programme io a de mipermettre ny prolongation en transition rehefa ohatra hoe ny contexte politique tsy mifanaraka amin'ny saindry zareo. De ny fahatelo a, contrôlena hatrany amin'ny faratapony a ny rafitra amin'ny fifidianana. Voalaza atao fa atao refonte CENI a, ny juridiction électorale, ny liste électorale, de avy eo a apetraka ny lalam-panorenana vaovao zay vo atao a ny fifidianana. De tadidinareo le option anankitelo ABC iny, de amin'ny tetiandro a, option B sy C a de suffrage universel indirect io. De io a manome avantage ngeza be ho an'izay olona micontrôler an'io élection io, manome avantage au niveau territorial sy institution locale. Zareo manana mainmise, de ny zareo manana ny contrôle. De raha karakarain'ny fahefana ankehitriny a io fifidianana io eo anivon'ny commune sy eo anivon'ny faritra, de ireo olom-boafidy ireo a no mety ho grands électeurs hifidy an'ny filoha an'ny Repoblika Malagasy amin'ny alalan'ny fifidianana ankolaka. Zany a de fomba iray a anovana ny herin-tsapidim-bahoaka tamin'ny 25 septembre 2025 ho safidy ankolaka voasivana amin'ny alalan'ny elita eo an-toerana mety manohana ny mpitondra. De ry mpiray tanindrazana malala, tsy fitsarana mialoha na fiarovana jamba no ataoko, fa famakiana pragmatika an'iny antontan-taratasy ofisialy iny. À la lumière des engagements nalain'i Madagasikara eo anivon'ny SADC sy ny expérience ny tanàna afrikanina sasany en transition, de le hetsi-bahoaka tamin'ny 2025 iny a nipoitra avy amin'ny hatezerana manoloan'ny kolikoly, ny fahantrana ary ny fakana fanjakana ho an'ny vitsy anisa. Andraikitra antsika ny mandinika ny rafitra, ny daty, ny andininy ary ny fanginan'ny lahatsoratra. Aiza ny antoka? fa tsy ampiasan'ireo mpitondra ankehitriny ny refondation mba hijanonana eo amin'ny fahefana rahampitso. Izany hoe quelles sont les garanties que ceux qui nous dirigent aujourd'hui ne se servent pas de la refondation pour rester au pouvoir demain? Ny faharoa, aiza ny fefy fiarovana miaro an'io tolona tamin'ny 2025 io tsy ho lasa rafitra vaovao? Qui sont les garde-fous qui protègent la lutte populaire de 2025 contre la récupération par un système? Dia ny tanjona an'ity discours-ko ity dia hanome anareo fijery stratégique, pragmatique ary politika amin'ny engagement nalain'ireo manam-pahefana malagasy. Dia anjarantsika ny mijanona ho mailo, mahafantatra ary mitaky ny fahitsiana. Dia miala tsiny za raha nilantolanto ity vidéo raiky ity satria mila takatry ny olona daholo ny zavatra teneniko. Dia miala tsiny koa za raha niteny vazaha satria le document officiel teny vazaha daholo. Madagasikara tanindrazana, tany sarobidy, masina sy soa.